manatitra ny arabandray topoko lasy topoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ny ity aliny alatsinainy fa 7 ny volana septambra 2020 ity ny andindininy vaovao hatrany no hoentina aminao. Olona roa indray namony ainy tany Fianarantsoa tany Mitsinjo be tany Mena Toliary 13 ireo tranga vaovao 570 ireo sitrana Somatsara ireo indray ny taremarika vaovao izay notantery ny profesora Anta Volontina Androany mahakasika indrindra ny fivoarany valan'aretina coronavirus teto Madagasikara ary avy hatrany ny andindiny mahakasika izay. 13 anisan'ny tranga vaovao voatily ary misy 570 kosa ireo sitrana Somatsara. Roa no maty vokatry ity valan'aretina Covid-19 ity ary ety am-piandohana dia mirary tokoa izay tompoko ny fiononana feno any fianakaviana izany olona izay namony ainy indray vokatry ity valan'aretina Covid-19 ity eto Madagasikara. Raha hoy isika hoe 13 anisan'ny tranga vaovao 570 ny sitrana ary roa no lavin'ny valan'aretina dia miena 40 izany anisan'ireo olona izay mbola arahamaso mitondra ity tsimokaretina Covid-19 ity eto Madagasikara. Fantatritsika amin'ilay fiteny hoe en traitement na ka actif hoy isika. Ny forme grave kosa dia ny tombo 9 izy ireo. Ndeha hojerentsika ny tambatrisa ho antsika izay mijery fahitalavitra moa dia mahita le kisary efa mahazatra antsika fa ho antsika mihainonja-peo kosa izany dia mihaino tsara satria omenantsika ankehitriny ny fitambaran'ireo olona efa sitrana Somatsara dia 420 sy 400 alina tao anatin'ireo olona misy 217 sy 500 sy alina 427 dia mbola ao anatin'ny fitsaboana ho isika araka amin'ny 50 izany ny fitambaran'ny forme grave ary 90 ny misan'ireo olona lavo ny valan'aretina Covid-19 teto Madagasikara. Tapaka tamin'ny fifamoivoizana ny lalana teny amin'ny bypass Androany Maraina ny trotra ireo mponina tao Ambohijanaka ary naneo ny tsy fahafaliana izy ireo manoloana ny tsy fahazahoany tosika fameno sy vaditsinjo kanefa izy ireo dia sahirana tokoa tao anatin'izay fioboana izay vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Nidina andalambe teny amin'ny bypass nitaky ny jeren'ny mpitondra ary nomezana azy ireo fanampiana tosika fameno sy vaditsinjo ny mponina avy amin'ny commune Ambohijanaka district na Tsimondrano ny atoandro teo manodidina tamin'ny 20 etsika izay nitarika fikatsoa ny fifamoivoizana tamin'ny bypass izay mampifandray ny lalam-pirenena faharoa sy fahafito nanao sakandalana ireo mpanao fihetsiketsehana ary nandoro pneu teo avovoan-dalana. Nilaza ireo mpanao fihetsiketsehana fa atao zanak'ala hafa ary tsisy pijery tsisy ny fanampiana voarain'izy ireo hatramin'ny fiandohan'ny fioboana tamin'ny volana Marsa 2020 ary tena miaina ao anatin'ny fahasahiranana izy ireo. Zay mba natonga anay nanao an'izao zavatra mba mangataka ny anjaranay commune Ambohijanaka Tsimondrano. Zay fotsiny mba hafangatanay manatona amin'ny mera zay laza fa tsy tokony andraikitra mera manatona ny député zay tsy miditra amin'io ny député nefa izy teo zao ny zara vary 5 gony mba anjarainy ho an'ny fitany telo zara vary raizingy raizingy raha vahoakarao mahatombo tangorona sy ny tokony atao izao dia hita fa ohatrany misy mizana Tsindrinila miary manjaka commune Ambohijanaka dia ohatra ny atao atsisy kosa amin'ny zavatra rehetra izay mitranga. Ekenay fa misy ny fitoviana avy any amin'ny filoham-pirenena mba ho an'ny madinika rehetra. Nefa izahay eto miary manjaka commune Ambohijanaka dia inona tsy jerena mahitsy asa mba aiza ireo mpitondra ireo fa mary manjaka manandona dordosy tena tsy mba mahazo ireo tompoko ka aiza ianareo mpitondra ianareo mba mpijery ny any madinika mba jereo rehefa azo atao mijana tongitsy Tsindrinila tompoko. Zay zany mbola tsy nahazo ninninina mihitsy nanome président le 500 000 tsy nahazo zay nanome président vary miaraka ny menaka sana tsy nahazo zay fa zay zany tsisy mpieno mihitsy zay
Ambotsanaka za tsisy pieno mihitsy dia zay zany mba angatanay aminareo tompoko ataovy tonga any filoham-pirenena re zay e fa mangataka zay za fa tsy mbola misy miasa daholo amin'izao fa mihiboka daholo zay menakazy inona zany tena olana zao ianao raha mifianakaviana ny anahy zao tena olana tena tsisy nininona mihitsy za zao zay tsisy asa tsisy nininona zay varotra dia tsisy raha ny tatitra nataon'ireo mpanao fihetsiketsehana ihany dia ny alohan'ny dinan'izy ireo an-dalambe dia nilahatra teo anoloanany tranony député Tim Alain Tsimbazafy izy ireo ity faran'izay ny zaravary ary nampanantena fanampiana ara-bola azy ireo. Tianay ho tenena zany amin'izao fitokonana zao dia mangataka izay commune maromaro manodidina ty commune Ambohidrano ty efa nahazo daholo zaraina io masina i vahoaka nefa dia samy vahoaka sahirana izay zay manana député roa Atsimonjano manana be an-tanàna fa tsy misy anankiray ary mba mijery anay be an-tanàna anay zany dia tsy fantatra hoe novidinay ataonay inona izy fa dia sady tsy manazava aminay vahoaka hoe aiza ny anjaranay fa zahay ireo tompo sahirana daholo ao anatina fahasairana zay ka zay zany dia mangataka filoham-pirenena zay anjaranay natosika famena navatsiny zay filaza zany fa omeo ny anjaranay njary tsy mety zany izy sasany mahazo any sasany tsy mahazo ka zay tena mba angatanay zany hoe omeo zay anjaranay amin'ny commune Ambohidrano. Ny teo anivon'ny polisy pirenena ny entina nandrava ity hetsika an-dalambe nataon'ny mponina Ambohidrano teny amin'ny bypass ity. Amin'ny autorité zareo zay solution resahana autorité fa aza manapaka lalana zany zareo ty zany famezivezen'ny olona zany. Ny mpona vao Imery Manjaka manandona ary dosodosy ao anatin'ny commune Ambohidrano ankiretonidina an-dalambe nanao fitakiana fangatana ny anomezana azy ireo fanampiana hiatrehana ny fahasairanana noho ny fiobohana noho ny valanaretina COVID-19 ireto. Manoloana ny zavantranga teny Ambohidrano dia nanao hevitra ny député IRD voafity tao amin'ny district ny Atsimondrano Andry Ratsivahiny misy ny fandaminana napetraka mikasika ny fizarana ny tosika famina sy ny vatitsinjo izy ary dia niantso ny mponina ao anatin'ny district ny Atsimondrano ny tenany mba aharitra sy hotony tsara. Azavaina tsara mihitsy zany fa anankiroa samihafa ireo ny tosika famina dia le fahazahoana ilay vola 100 000 ariary izay ny mpamatsy vola ny fidy no mikarakaran'izany na mijery ny olona tokony hisitraka an'izany manerana ny commune. Eto Atsimondrano dia commune 9 no misitraka an'izany zay ny fanapahan-kevitra zareo azo ale izy fa ny vatitsinjo any kosa dia hetsika iray izay ataon'ny fitondram-panjakana izay azahoana n'ilay vary igony 50 kg menaka 10 litatra dia ny ronono sy voamaina io dia misy ny fiaraha-miasa ministera dia ny ministera no manao ny recensement isa-tokantrano ka amin'izao fotoan'izao dia commune anakenina aloha mbola nisitraka an'izay eto amin'ny district ny Atsimondrano. Tsika mahafantatra fa maro ny commune eto fa mandeha ao aorianan'izao commune izao ny commune manaraka dia miandraizay sika ka zay nitodiako amin'ny vahoakana Atsimondrano hoe ny manao zavatra tsy mora satria ao anatin'ilay fampanarahana ny fenitra koa tsika amin'ilay digitalisation n'ilay carnet apokitany dia izay no ataony zareo ka zao no izy ho avy ny manaraka fa samy miangavy atsika mba tena hiandry ampitonina fa ohatra ny androany zao dia hoe ninina hoe somary sahirantsika dia anapaka arabe ve tsy mety zany ka zay tenenako amintsika hoe mila misaina tsara tsika manao zavatra fantatra tsika eto samy Atsimondrano mahafantatra tsara izahay hoe avaiza moa niaingina zavatra ireny efa mifampiresaka tamin'ny vatana tamin'ny namanareo tenako izay mifampiresaka taminareo tamin'ny maraina dia zay ny ataoko hoe alohantsika rehefa mitaky zavatra dia mitaky amin'ny anaran'ny tena fa tsy mitaky amin'ny anarana antoko na vonjana sala amin'izay fa manjary vao mainka tsy mety le izy. Ankoatran'ireo fepetra ara-pahasalamana izay ho ampiarina indray mandritry ny 12 andro manaraka dia niresaka momba ny lafiny politika ihany koa ny filoham-pirenena nandritry ny kabarany Maliala anisany nasiny teny manokana tao anatin'izany mikasika ny anteny mirandoolona ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny namana Vola Ravoavy.
iena valombe folo anisan'ny senatera roa totsaina melohan'ny farany taona ny fifidianana loholo ny Madagasikara raha nambara ny filoham-pirenena Omalialina ny rindrisiny tafa tamin'ny vahoaka malagasy. Zava-dehibe dia ity satria tsika ankehitriny dia miresaka ny hoe fanaran-dalàna. Zao angamba ny zavatra atao ny mametra ny isan'ny loholona na ny sénateur dia par voie de décret. Afaka atoko tsara zany nakan'io par voie de décret fa izaho moa dia nanao an'ilay izy par voie d'ordonnance zay noentina teo anivon'ny antenimiera Rotota mba ho ratifiena zareo le izy mba ho fantatra zareo hoe zao zany ny isan'ny Sénat ho atao ka zay moa zany ny zavatra efa nakatoavin'ny HCC io ankehitriny donc efa official zany zao fa tsy ho 13 tsony mpikambana ao anivon'ny Sénat fa ho 18 ary ny 19 no hovidina ary ny fividianana ho sénateur dia ho taderahana alohan'ny farany taona ho avy zao zany amin'izay zany dia manaraka ny lalàna tsara tsika satria rehefa tapitra ny mandat ny reo loholona ankehitriny dia efa misy loholona vaovao no miatrika an'izay antenimiera ndolona zay. Manoloana ny feo miely rehefa noverenana nojinian'ny parlement ary nolanin'ny antemera-pirenena ny lalàna ohatraohatra ray bara 24 dia nilaza ny filoham-pirenena fa tsy manana eritreritra analava ny fotoam-piasana 7 taona na ny anitatra ho 3 ny fotoam-piasana. Tsy manana eritreritra mihitsy analava ny mandako zay aloha ny ray fa ny zavatra eritreretiko silo fosako ary tsisy olona afaka anakanana amin'izay dia ny miroso manao ny foto-drafitrasa manatanteraka ny velirano ary hitsinjovana ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Ny zavatra ao anatin'ny marina fa ireo ratification zay noentina teny anivon'ny parlementa Rotota dia milaza ny resaka référendum ao anatin'ny lalàna ray zay fa milaza indrindra ny resaka mahakasika ny loholona na ny sénateur. Ny loholona na ny sénateur mazava ho azy dia io no anisan'ny fampanantenana napetrako tamin'ny vahoaka malagasy. Ny antony dia ny voalohany budget goavana be no mipetraka ao anatin'ny Sénat zany. Io moa ilay niteneniko foana hoe inona ny tianareo sénateur 13 tamin'ny fahazato andro notondrako sa sekoly sa université 13. Ny budget an'ny Sénat dia fantatsika fa 25 milliards ariary. Ny Sénat angambany no ny olona ao amin'ny Sénat vitsivitsy fa tsy izy rehetra no te hanalava ny mandahany satria ny mandahan'ny Sénat tsara ho fantatsika fa ho tapitra amin'ny voalohandohan'ny taona 20 sy 20. Noho izany dia tsy maintsy mijeritsika zany hoe inona ny zavatra ho atao mikasika an'izay Sénat zay. Mifanapa-kevitra ary any amin'ilay lalàna napetraka dia ny hoe ny budget an'ny Sénat zay 20 milliards ariary dia avitantsika université anakeniny. Rehefa nanapikasana ny hoe anafoana ny Sénat dia nilazainy tao amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana hoe tsy mety atambatra zay hoe ny fividianana solombavam-bahoaka sy ny fanaovana référendum fanafoanana ny Sénat. Dia zay ny natonga anazy zany hoe raha tsy afaka foanana ary ny Sénat dia aleo le isa ny mpikambana zay 13 ahena ho 20. Ny 6 febroary 2024 no tapitra tanteraka ny fotoam-piasan'ny antemeran-dolona ary andrasana ny tety andro mpifidianana anaovana ny fifidianana izay loholon'ny Madagasikara. Fifidianana loholona izay mpifidy vaventy ao anatin'ny ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina an-tanàna no mandray anjara amin'ny latsabato. Nanamafy ny teo anivon'ny antemeran-dolona fa misy ny tsy fanaran-dalàna nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny fandraisana fanapahan-kevitra mahakasika ilay volavolan-dalàna laharana ohatraohatra ray bara 20 napetraka taratasy fitoroana mikasika izany teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lampanorenana moa ry zareo loholona. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Androany tena metraka taratasy fitoroana ny tsy fanaran-dalàna tamin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna ohatraohatra ray bara 20 tetsy amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ireo solitena ny loholon'ny Madagasikara izay notarihana Andriamatoa Mamitiana Faberger Gabriel nambaran'ny loholon'ny Madagasikara fa nanomboka tamin'ny famoahana ny vokatry ny fivoriandreo vao mira iraisana isasana dia efa nisy ny tsy fanaran-dalàna. Ny tatitra izay noentina tany amin'ny Premier-ministre lehibe ny gouvernement dia tokony tatitra voasonian'ny filohan'ny parlementa Rotota.
tokoa ny voalazanareo fa irrévocable tsy azo ivalozana ny didy avoaka ny ACC fa kosa manambara ho hitan'ny vahoaka zahay a ary mahatsapy zahay fa zany fanapahan-kevitra zany a dia manalasala ihany ka toy ny fitsarana rehetrarehetra io a na nyvoaka ny didim-pitsarana mbola zon'le olona nitory ihany a ny mamoaka hevitra ary afaka milaza zahay a fa tsy afaka hiteny zay hoe tsy ara-dalàna io fa kosa araky ny fanazavana zay ataonay a dia mamperitreritra ihany a ny fomba nandraisana fanapahan-kevitra satria hitanay fa tsy nanaraka ny lalàna velona sy ny tokony arahana ny fanapahan-kevitra momba n'iny a zao zavatra lazaitsika momba n'iny a loi 001 izay niteraka resabe nampandalovina tamin'ny commission mixte pariterie fantatsika fa mahatsapy zay fa tsy ara-dalàna ny zavatra nisy dia nanambaran'izay zahay a tamin'ny atotataratasy no entinay teo ny hoe misy zavatra andrasana moa zany a na misy valiny na tsy misy valiny a maneho hevitra zahay ary hisotonanay a ny fitondram-panjakana sy isika tompona ndraiky mpanjakana rehetrarehetra mba hisotonanay a amin'ny fanarahan-dalàna satria izany a no zavatra tokony hipetraka eto amin'ity fireneny ity ary tokony hitaritatsika ny vahoaka malona ny fifidianana lolon'ny Madagasikara sy ny nampidinana ho 20 ny isan'ny sénatera dia nilaza ny sénatera Mamtina Faberger Gabriel fa tsy ekeny izy ireo ny fomba ny tsinjarana ny isan'ny sénatera nilaza ihany koa ity sénatera ity fa tsy maintsy miady ho an'ny faritra izy ireo. Atao amin'ny commune Vohilengo no namarana ny filoham-pirenena ny fitsidiam-paritra nataony tany amin'ny distrika ny Fianareva Atsinanana faritra Analanjorofo ny farany herinandro lasa teo nandritr'izany no nanolora ny filoham-pirenena ny BAC ho an'ny ity commune ity. Vola avoavy sy Tira Kotoarson no mitatitra anao ny vaovao. Valitaona no efa tsy nisy intsony ny BAC teto Vohilengo BAC izay natao hitanterana ny camion lehibe sy ny olona mamoaka ny vokatra ao amin'ity commune ity nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao toerana tamin'ny taona 2024 no nampanantenainy ny fanolorana ny BAC ka zao tanteraka izao ary nisabotsy teo tonga tany an-toerana ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny ministra ny fanajariana ny tany sy ny hazavavety Ajo Andrianarivelo nandritr'izany no nanolorana ny BAC vaovao ny commune Vohilengo sy Ambatoarana ny distrika ny Fianareva Atsinanana ny faritra Analanjorofo mitetina 200 apitrisariary ny BAC. Hoe fampanantenana ho ataontsika io ary ho amboarintsika io a zay ny mahatonga anay eto androany satria anolotra anareo amin'ny fomba ofisialy 20 taona ty arina tsy sin'izany BAC afepitana manara-penindrany a zay ny ahatongavana eto satria tsy misy commune kely tsy misy commune lehibe fa rehefa mila fampandrosoana dia tonga izay a miaraka misy tompon'andraikitra anatanteraka an'izany fampandrosoana zany. Raha nandalo teto koa ianao Andriamatofilo niaraka sika nilaza fa ho amboarina ny BAC ny Vohilengo a ohatrany tsy nino ihany ny olona fa rehefa nanome toromarika moa ianao a nameny teto-bola natanterahana azy a dia isorana be dia be an'Andriamanitra sy ny nananteraka ny tetikasa fa vita somatsara izy androany a zay le nitenenina teto tamin'ny niaraka tamin'ny ramatoa mbola solom-bavamboaka izy tamin'izay hoe zay zavatra tenenina dia tanterahana ka dia nitanterahanao tanteraka le izy androany Andriamatofilo ka isorana antsika tsirairay avy. Manana motera roa izay mora amboarina sy azo karakaraina ety an-toerana izany napetraka amin'ny zanaka ny commune Vohilengo ihany koa ny fitantanana sy ny fikojanan'ny BAC ankoatran'izay nanambara ny anamboatra ny lalana amin'ny 17 kilometatra mampitohy an'ny Vohilengo sy ny commune Saranambana ary mioro-mivalana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Mendrika ny zao lalan-dratsy zao a ianareo aty Vohilengo. Noho izany a dia efa misy tetikasa napetraka satria efa fantatray ny fijalianareo. Anao le lalana nangatahanao teo monsieur le maire lalana 17 kilometatra ho ataontsika misosa ary atao pavé daholo a lalana mandrapahatongany amin'ny commune anankitelo. Sy mba hatanteraka ny lalana ka atao rarivato mba hanamorana ny famoahana ny vokatra avy amin'ny commune apetraka ao an-toerana ihany koa ny hôpitaly kely Manarapenitra izay ahitana bloc opératoire araka ny fangatahany ben'ny tanàna nambaran'ny filoha fa tsy misy intsony ny commune kely sy lehibe fa samy akaiky ny fanjakana sy ny filoha avokoa amin'ny fampandrosoana.
tonga nanatateraka fitsidiana ara-panajana ny ministra ny fitsarana andriamatoa Johnny Richard Andriamahefarivo ny masovovo avao any Suisse andriamatoa Jasper Sarot fotoana nafana no jeritotika ny fiaramiasa eo amin'ny firenena rotonta fotoana nafahany ministra ny fitsarana ihany koa nitondra fanazavana momba n'ireo famindra-toerana mpitsara maro samihafa ihany koa. Lova Ramanatso sy Mami Rasamwely. Dingana tsy maintsy tanterahana ary tafiditra ao anatin'ny politika ministera ny fitsarana ny famindra-toerana ho an'ireo mpitsara mihoatra ny 5 taona eo amin'ny toerana iray. Araka ny nambaran'ny andriamatoa Johnny Richard Andriamahefarivo, ministra ny fitsarana sady mpitahiry ny fitomboka seham-panjakana. Fonctionnaire natao ifandimidimby toerana. Efa elaela ihany izy ireo no tao atoerana ny akamarony dia 5 taona dia niezaka izahay zany hoe tsy dia mba hampaharitra zay satria maro ilay karazana fanakianana hoe rehefa ela loatra amin'ny toerana dia lasa manana ilay antsoina hoe fifandraisana ohatrany manahirana ny mpitsara sahirana ny olona kosa sahirana ary tsy dia hoe sanatria hoe misy ada tsy mety nefa namindana azy ireny fa amin'ny fanatsarana ny fomba fiasa dia mba mahazo expérience be dia be ireo mpitsara ary rehefa aveo mafindrafindra toerana dia mba malala satria fantatsika fa ny atsika nge ny cour suprême unique eto ary ny fomba fitsarana tokony ho anankiray ka fanavozana fahalalana ny famindra-mitrana andray ny toerana reny indrindrindrindra koa ny sasany mba miezaka mba hanana-karazana ataontsika hoe fisondrotana ao amin'ny asa dia niezahana zany sady efa fampanantenana efa nanapa-kevitra efa niraisina tamin'ny fotoana nandraisina andraikitra hoe ireo zay efa diso tafahoatra ela loatra dia tsy maintsy mba mandeha mba mitovy fahalalana sy maneo zany mitondra ny fahaizany koa any amin'ny faritra hafa ka teto hoe tamin'ity zany eo amin'ny 100 mahery eo zany nareo moa tonga dia mieritreritra hoe ny procureur ny président fa misy koa ny juge d'instruction misy ny mpitsara zany nafindra tamin'izy ireny ny mbola tsy natao zany ary miandry ny session amin'ny volana octobre dia mikasika an'ireo tony mpamponana président na fitsarana membre ny CSM zay ny lalàna no milaza hoe tsy azo akisaka aloha raha tsy efa tapitra ny mandany. Tao aorian'ny fitsidiana ara-panajana no tanterahany masoivo Suisse andriamatoa Jasper Sarot no nanaovan'ity ministry izay efa nambaran'izay nandritra ny fitsidiana ara-diplomatika no tanterahany masoivo Suisse voalohany ity no nahafahandro tota nanao jeritotika ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotonta niresaka ny zava-misy ankehitriny ary namisavisa ny fiara-miasa amin'ny ho avy ihany koa. Manahoana kosa ny zava-misy eo anivon'ireo fonja eto amintsika nitondra fanazavana momba ireo tetikasa fantarana ireo fotodrafitrasa sy fanatsarana ny fiainan'ireo voafonja eto Madagasikara ny ministra ny fitsarana politika izay avoizy ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. PDB izy nivoaka zay ao anatin'ity taon'ity tsika angamba dia efa maromaro izy ao zany nivoaka fa saingy ireny misy fanampanao heloka koa mitombo dia tsy andaniny zany le toerana vonja dia tsara zany mba ho fantatry rehetrarehetra fa tena miezaka ny filoam-pirenena miezaka ny gouvernement tantarin'ny premier ministre nametraka atao amin'ny loi de finance rectificative na dia kely aza le fananana vokatry ty mpanadikatra namboatra toerana vaovao tsy mbola re izy reny satria mbola tsy vita ary mbola tsy tokanana fa nametraka ihany koa projection amin'ny loi de finance 2021 fanamboarana fonja vaovao amin'izy ireny zany ny azoko resahana eto zany zao dia efa aondalam-pahavitana zany tsy efa vita mihitsy ny eo fianaran-tsoa aondalam-pahavitana ary efa ho tokanana angamba efa tonga fotoana na ho ampiasaina niatsy mery-tsy ataosika efa vita tao anatin'izay ataontsika hoe pandémie moa zany ny adikatra ny ady alefa fa ny réalisation tsy mandeha fa vita ny ao a sava ny ao a sambava fonja ny resahana ary ohatran'izany koa ny fanatsarana ny fonja tao masina ireo zany dia niezahana zany tao anatin'izay fitovolana zay fa miandry ny karazana hoe fahafahana manao azy tsy mora manao za tao anatin'ny fitovolana ka dia ireo aloha mba tratra niezaka anatiny ihany dia natao zay fa tamin'ity taon'ity ihany koa zay le projection amin'ny loi de finance 2020 dia efa nampidirina ary efa manomboka ny asa sasany terrain efa hita ny toerana naovana azy hanamboarana fonja vaovao tafiditra amin'izany ny eo kely be vondraka kely vondraka zafady tompoko ny eo kely vondraka zany dia hisy maison de force ao dia ohatran'izany any Belo Sirbiana
any Ambositra, any izy any Amboasary Atsimo, maromaro izy ireo ny any Besalampy, ny any Sainte Marie, ireo rehetrrehetrareo zany dia tsy maintsy tanterahana ny fanomboana ny asa ho eo amin'ny 20 isan-jato eo ny asa tsy maintsy vita alohan'ny ty farany taon'ity baiko avy amin'ny filoham-pirenena zany ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus sy ho fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandra ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ny elanelana ray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompo-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoina amam-pona 910 raha mila fanampana zavana. Madagascar mandresy ny coronavirus. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Hiditra eo amin'ireo vaovao tapatapany indray isika famelo izay dia ampahafantarina ireo mpampiasa lalana fa misy ny fandaminana amin'ny lalan'ny fiara eny amin'ny 67 hectara sy ny manodidina iny nanomboka tamin'ny fa-4 ny volana septambra lasa teo ary tsy farana raha tsy amin'ny fa-4 ny volana oktobra ho avy izao noho ny asa fanamboaran-dalana izay tanterahana eny an-toerana izany hoe eo ampasika makeny amin'ny Vatobe 67 hectara. Ireo fiara avy eny amin'ny 67 hectara garage te azo any lalany dia tsy maintsy mihodina mandalo any amin'ny FTC ampasika andohatapenaka coco plastique 67 hectara Vatobe izay voatonga any amin'ny 67 hectara ny Havana. Ireo fiara izay avy aty amin'ny Havana kosa dia miazo ny 67 hectara Vatobe andohatapenaka 67 hectara garage. Izay no ela fa andao arana vetrany ny vaovao tapatapany izay nangonina indray tamin'ity androany ity. Ny tolo-batana tany amin'ny polisy misana ny Elokabevavy teny anosy ny polisy iray izay nitifitra tsinarina fatin'ny namany izay sivily araka ny fantatra moa dia agent de police stagiaire atao amin'ny commissariat de police boriboritany faha-4 isotry izy ary ny arivany sabotsy lasa teo teny Soraka no nitrangany loza. Raha ny korana tamin'ny namany ity polisy ity ary tao anatin'ny 5 no nisy tifitra vo teo amin'ny lohan'ilay namany no tanana avy hatrany ity polisy ity natao fanadihadiana atao amin'ny BC rehefa ny tolo-batana. Vao nandray zao raha zao moa ny ministra ny filaminam-bahoaka dia namibaiko fa atao mifanindran-dalana amin'ny fanadihadiana atao ny BC ihany koa ny fanadihadiana atao ny IGPN satria akoatra ny maheloka ny famonoan'olona dia nisy ihany koa ny fahadisoana arak'asa atao anatin'izao raharaha izao. Tany Nosobe voasambotra ny zandary avy ao amin'ny brigady Jamanjary Nosobe ireo andian-jola namono sy niraisy kombakomba na faty ny Gérard Weber 27 taona mpandrara vahiny tompony trano fandraisam-bahiny Le Dauphin tao Antanimutarana. Ny volana marsa lasa teo no nitrangany fanafiana sy ny famonoana tao an-tranony ity mpandrara vahiny ity no voatafika teo bijerena fahitalavitra izy no niditra ireo jola ary nikapoka mafy tamin'ny vato lasan'izy ireo tamin'izany ny télé écran plat iray, ordinateur iray, telefona telo, box wifi iray, clé ny contact ny sambo ary ny taratasy ny fiara nanasoatra ihany ny fikarohana sanginisy ny vokatra noho ny fifanomezan-tanana nataon'ny mponina ihany koa. Eritaona no nikarohana azy fosambotra ny polisy ny Belosur-Tsirbina ihany koa ny farany herinandro teo ny lehilahy iray izay tompon'antoka tamin'ny fanafiana nitrangany tany an-toerana ny fiandohan'ny taona 2024 nampidirina ponjavonjy maika izy rehefa nandalo fampanohavana tao Morondava ratsevina dia tao Ankalalobe district-ny Belosur-Tsirbina nitrangany fanafiana sady nandroba no namon'olona ary nandoro trano ilay jiolahy sy ireo namany tamin'izany.
nanolotra fanampiana ara-pitaovana entina iadina amin'ny coronavirus ny firenena egyptianina tonga omaly teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato ireo fanampiana ireo ary nandray izany teny an-toerana ny solitena ny gouvernement malagasy. Tati-baovao Claudia Rasolson. Ity fiaramanidina égyptaire izay nigadina teny amin'ny seranam-piaramanidina omaly tolakandro teny Ivato ity dia nitondra fanampiana ara-pitaovana ho an'i Madagasikara entina hanamafisana ny ady amin'ny coronavirus. Mariana fa ny filoham-pirenena égyptianina Abdel Fattah el-Sisi dia nanapa-kevitra hanolotra fanampiana mitetina $4 ho an'ny tahirin'ny vondrona afrikanina entina miady amin'ny coronavirus na ny Fonds de réponse de l'Union africaine à la pandémie de Covid-19. Misy fanampiana ankapobeny izay ao anatin'izay fiarah-miasa ao anatin'ny Union africaine zay zany avy amin'ny Egypte dia isan'ilay firenena nahazo an'izay fanohanana manokana avy amin'ny Union africaine amin'ny alalan'ny fitondram-panjakana egyptiana zany tsika eto Madagasikara dia zay ny antony zao fandraisana ofisialy zao zany fanomezana avy amin'izy ireo afahantsika mampitombo ny ambaindainy no entina miady amin'ity coronavirus eto Madagasikara ity. Mamaly ireo filana maika hanampiana ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny vahoaka malagasy hiadiana amin'ny fiparitahan'ny coronavirus ireo fitaovana tonga ireo izay ahitana ny EPI na ny équipement de protection individuelle raha tsy laza afa-tsy ny gants stériles, combinaison de protection, écran faciaux, lunettes de protection sy ny maro hafa ihany koa. Ny masivon'ny Egypte dia misaotra ny gouvernemanta malagasy indrindra ny ministeran'ny raharaham-bahiny sy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ary ny ACM izay nanamora ny fahatongavan'ny reto fanampiana ireto. Ny firenena egyptianina moa dia manantena fa itony ezaka ataon'ny Madagasikara tarihan'ny Flo Andry Rajoelina hiadiana amin'ny coronavirus izay ary vonina ny anohana hatrany ny gouvernemanta egyptianina. Mito kosa ny famerenana an'ireo teratany malagasy izay taraiky any ivelany noho ny fidiny ny sistany vokatry ny fisian'ny krizy ara-pahasalamana manodidina ny 370 sy 450 ireo tafaverina ankehitriny ny fanamariana izay noentin'ny mpandrindra nasionaly ny CCO omaly teny Ivato. 500 sy 400 pax zay no fiteny terme technique moa lazany zareo azy avy any France, avy any Europa sy avy any Afrika ry zareo reo mazava be fa misy teratany malagasy ao anatiny indrindra ary misy koa zareo monina eto Madagasikara zay teratany. Ny zavatra tiako marina fotsiny taoriany 12 ny volana Jolay zay nitenena voalohany Republika ny amerenana andreo teratany malagasy dia avion roplanina zany fahasivy io tonga io raha ny totaliny nanomboka tamin'ny famerenana reo teratantsika reo raha kotina zany le tany avy any Koweït sy avy any Europa dia 1.2 zao nisy roplanina efa niverina teto fa lay sivy niteneny koa taoriana 12 volana Jolay zay nitenena voalohany Republika manodidina ny 370 sy 400 sy arivo na 1273 ny olona efa tafaverina eto an-tanindrazana amin'izao fotoana izao. Fandaminana amin'ny ankapobeny amin'ny fahatongavan'ny faharazona manao ny fandaminana tsy misy miova ny fandaminana zany hoe naiboka rehefa vita ny ilay test PCR zay natao na dia efa nanao aza ireo olona reo azadino fa efa nisy taona efa navita test avy tany amin'ny tany aingany reo olona reo dia négatif tamin'izay fa rehefa nanao an'ilay contre test atsika teto dia positif ny olona noho izany tsy miala amin'izay ny fitondrana malagasy mbola natao test reo olona reo dia naiboka any amin'ny efa toerana mahazatra antsika sasany any amin'ny bis Villa Verte ny any amin'ny domaine Saint-François zay zany fandaminana
ivadika eo amin'ny lafiny fampianarana sy fanabeazana kosa indray isika niakatra 2 isanjato noho tamin'ny tondasa ny tapahafahana fanadinana CEPE tamin'ny taona 20 ity na dia teo aza ny ameana ara-pahasalamana izay naneligelany fikarakarana izay fanadina mpanjakana voalohany izay dia vokatry ny ezaka nataon'ireo kandidat tsirairay no natonga izay tarehimarika tsara izay ho an'ny lehibe ny farim-piadidi-pampianarana eto Antananarivo renivohitra. Lova Manatso sy Amamy Rasamueli. Nahatratra 7 isanjato ny tapahafahana fanadinana CEPE tamin'ity taom-pianarana 20 ity raha toka 7 isanjato zany tamin'ny tondasa izany hoe nahitana fisondrotany 2 isanjato hoy ny lehibe ny farim-piadidi-pampianarana eto Antananarivo renivohitra Andriamatoa Lalaina Artso Ramananatony. Nitondra ezaka tokoa ireo kandida na dia niatrika fotoatsarotra aza ny firenena. Dia teo aza zany amin'ny ankapobeny dia teo ary ny amena ara-pahasalamana nianatra ny ankizy ary nahay izy ireo satria rehefa nadina tao anatin'le telo volana anankiroa dia izao mivokatra zany. Betsaka ny mety mieritreritra zany hoe raha ny logikany dia tokony hoe raha nisy ny amena ara-pahasalamana dia tokony hoe nidina ny vokam-panadinana ka nazo nefa isaoranareo ray aman-dreny nanampy an'ireo ankizy arabaina ireo ankizy afaka izay niezaka izay tsy afaka kosa dia ankahirezina amerina indray amin'ny heritaona eto dia ararotana ihany koa no misaotra ireo mpiara-misala rehetra ny aty amin'ny sekoly tsy miankina eo amin'ny sekoly tsy miankina ary ny aty amin'ny sekoly mpanjakana izany hoe ireo chef zapy ny talentsy-sekoly ireo mpampianatra izay na masaka sy nahandro izao vokam-panadinana izao. Niezaka mafy tokoa ireo kandida mba ho tafavoaka ho mendrika tamin'ity fanadinam-panjakana voalohany tamin'ny taona 20 ity isan'izany arena afaka fanadinana ty tovavy kely ity hafalinina tsisy ohatr'izany no nisoritra teny amin'ny tavany. Afaka vendry? Ie. Nanao ahoana amin'ny akabean'le fanadinana iny? Ny SVT ny hitako sarotra fa tsy tena mpaninana daholo. Inona zany zao mba takindry mama? Ny takiko? Ny takiko tsisy takiko fa faly be fotsiny zay fotsiny. Efa vonona niatrika ny kilasy ambony? Ie. No entany kafaliana ihany koa ny ray aman-dreny reto ankizy afaka fanadinana CEPE ho an'ny lanto manokana dia mieritreritra nitondra ny zanany ala sasatra raha vao misokatra ny fifamoivozana. Falika, faly sady misaotra an'Andriamanitra. Nanahoana le fihetsehana an'le fahamehana ara-pahasalamana nefa hoe hanala fanadinana nanahoana ny fitaitainana tamin'ireo? Niezaka foana fa ny ankizy moa mahakizy anazy dia tsy maintsy hoe aprisiana izy hianatra fa niatrika foana niatrika tsara. Afaka izy zany zao mba enina kosa mba ho ampanantenanareo anazy zany. Ampanantenana anazy mba hoe hanao vakansa, andeha hilomano, toy izay zany fa tsy dia hoe zavatra betsaka fa sarotsarotra ilay fiainana. Androany ihany no toto-tsaina ny délibération ho an'ny fahafahana 6e raha toka raha pitsy kosa no hivaly izany valim-panadinana izany. Marina moa fa amin'ny fa 20 ny volana oktobra ho avy izao ny fidiran'ny mpianatra amin'ny sekoly mpanjakana ankoatra ny ireo kilasy famaranana izay mbola ao aoriana kely araka nambarany filoham-pirenena omaly afaka miditra mianatra kosa ireo sekoly tsy miankina manomboka amin'ny ty volana septambra ity amin'ny 2 novambra kosa ny fidiran'ny mpianatra eny anivon'ny université ho an'ny taom-pianarana 7 miandry amin'ny taona 1 kosa ireo mpianatra vao afaka fanadinana baccalauréat amin'ny ity vao hiditra eny amin'ny anjery manontolo. Izay ny mahakasika an'iny fa ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena sy ny tontolony kosa indray isika mpitatana fanatanjahantena misy 10 no omeny ny komité olympique malagasy fiofanana eo amin'ny lafiny fitantanana miompana betsaka amin'ny fahafantarana sy ny fanajana ny rafitra ny fiofanana izay nanomboka androany ka hatramin'ny alakamisy ho avy izao etsy amin'ny kianja mitafy na Korondrano. Norbert Rakotmalala. Namakilay avy hatrany ny fiverenana amin'ny fampandehanana ny fanatanjahantena ny teo anivon'ny komité olympique malagasy taorian'ny fanambaran'ny filoha omaly.
mpitantana fanatanjahantena misy 5 no omen'ny komite olimpika malagasy fifanana eo amin'ny lafin'ny fitantanana. Miompana betsaka amin'ny fahafantarana sy fanajana ny rafitra ny fiofanana. Voalohany indrindra aloha ny fiofanana taona io dia fanao ny komite olimpika malagasy izy io miaraka amin'ny komite international olympique ary Madagasikara dia manana eo amin'ny 4 eo anatin'ny herintaona formation na dirigeant sportif ohatra zao. Io moa dia tsotra be dia ny fametrahana ny rafitra fitantanana amin'ny fanatanjahantena eto Madagasikara zany hoe organisation sportive olympique mba hitovy amin'ny iraisam-pirenena. Nefa araka ny rafitra natao hoe ny fitantanan'ny komite international olympique zany dia misy koa zany fomba fijery izay hitantanana ny fiarahamonina ao anatin'ny fanaovana ny sport. Zany hoe zany ny fanaovana ny sport dia tsy voatery fanaovana sport ihany fa hitondra ihany koa io fandrosoana sy fandriampahalemana ao anatin'ny firenena anankiray izay manao ny fanatanjahantena io. Betsaka ny zavatra azo alaina, be ny zavatra azo tovozina ao anatin'ny fanaovana fanatanjahantena fa tsy voatery akory hoe fanatanjahantena ihany. Ary ny fanatanjahantena izay atao moa dia tsy maintsy miainga amin'ny atao hoe fanabeazana ara-batana izay mitondra makany amin'ny fahasalamana, mitondra makany amin'ny vahoaka vonona, vahoaka salama izay miaina sy manao ny fanatanjahantena. Ireo rehetra miaina ao anatin'ny fanatanjahantena dia afaka manaraka ity fifanana ity avokoa izay misandrahaka amin'ny sehatra maro toy ny anivon'ny klub, ny tafika, ny mpampianatra, ny fanatanjahantena, ireo mpiasa eny anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ny tanjona amin'izao fifanana izao dia ialana amin'ny fifanoritana sy tsy vitovi-kevitra eo amin'ny samy mpitantana. Zahay manokana ato amin'ny sampana fampiofanana zany dia nahita natsikara zay atao hoe filaminana, fitoniana zany ny tena marina. Satria hitantsika ny olana teo amin'ny fanatanjahantena teo aloha miady mifandritaritana ery famalivaly. Dia rehefa misy le fiofanana io dia izay nahazo fiofanana dia efa mahafantatra hoe inona ny andraikitra, inona ny sahaza ahy, inona ny adidiko ato anatin'ny fitantanana fanatanjahantena. Ka izay zavatra zay dia ao anisany atao hoe fanabeazana. Marina moa fa misy ny lalàna velo eto amin'ny tany sy fanjakana fa misy koa ny lalàna izay fehezana fanatanjahantena izay rahantsika miaraka amin'ny komite international olympique. Ary izay zavatra zay dia manana ny filozofia miaraka amin'ny Pierre de Coubertin izay mpamorona ny CIO ary nametraka ny satany olympique, charte olympique izay arahana ho an'izay hoe hiaina sy velona ao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena. Manana anjara fiofanana avy amin'ny komite olimpika iraisam-pirenena in 4 isan-taona i Madagasikara. Mila mianatra sy manaraka fiofanana ny mpitantana fanatanjahantena mba tsy hanao fitantanana bontolo. Hoy kosa Andriamatoa John Love filohan'ny AZF nambarany ihany koa fa miankina betsaka amin'ny fivoarany valanaretsina Covid-19 ny isin'ny fifanana nasionaly na tsy amin'ity taona ity. Norbert Kotomalalatra no mitatitra anao ny vaovao. Na dia fanatanjahantena fitazana vatana aza ny an'ny mpiasam-panjakana dia isan'ny anay anjara tamin'ity fifanana nomeny ny komite olimpika malagasy Andriamatoa John Love filohan'ny fikambanan'ny mpiasam-panjakana mpanao fanatanjahantena mivondrona ao anatin'ny AZF. Ilaina dia ilaina ilay satria sarotra ny mitantana zany, tokony mahafantatra tantara, tokony mahafantatra rafitra ary tokony mahafantatra zay discipline rehetra apetraka zany anatin'ny dia zay no mahatonga anay hoe miarisorako ny koma malagasy sy ny tompona andraikitra nampanao ty formation ty satria mbola maro ny zavatra azo fantarina anatin'le fiofanana ty zany satria ny tanjona ekeny hoe entretien le ny mpiasam-panjakana fa tokony anany tsy alany rafitra zay misy eran-tany zany zavatra atao. Mila mianatra ny mpitantana mba tsy hanao fitantanana botolo ho iatrany ny filohan'ny AZF satria isany tsy mampandroso ny taranja iray ny tsy fahafantarana ny rafitra. Ny olana misy eto amin'ny Madagasikara ny olona rehetrarehetra na tsy nahazo formation dia milaza mahafantatra to ka zay mahatonga le korontana rehetrarehetra reny dikan'izany tsy maintsy misinforme, tsy maintsy mianatra zany zay ny afahana mandrindra ny zavatra rehetrarehetra mba ialana amin'le korontana rehetrarehetra zany dia tsy maintsy manao formation indrindra ny mpitarika zany satria tsy mety raha mokondoha fotsiny tondrasana zavatra goavan'oditra. Ilaina ny fianarana, ilaina ny formation, ilaina ny fampizarana traikefa afahana mandrindra sy mandamina ny compétition na ny zavatra rehetra atao zany. Mahakasika ny faninana nasionaly eo anivon'ny mpiasam-panjakana kosa dia nambaran'ny filohan'ny AZF hatrany fa hiankina betsaka amin'ny fivoaran'ny valinaretina Covid-19 ny ampisy azy na tsy amin'ity taona ity. Hatreto dia tsy misy ny fivana fa i Mahajanga aloha no mampiatrany ny faninana nasionaly.
vaovao afakely kosa indray no amaranantsika ny fotoana voamontsana ny zavabita tsara indrindra teo amin'ny lafiny filetehana ela ao anatin'ny kilasy ny sabotsy lasa teo ilay atleta autrichienne Joseph Kober no navita izany nanamontsana ny zavabitany ihany zany hoe mahery ny 20 minitra no ny vitany teo aloha tamin'ity indray mitoraka ity dia 2 ora sy 30 minitra ary 7:16 segondra no niletehany tao anaty cube feno glaçon kanefa dia maillot de bain fotsiny no nanaovany glaçon milanja 200 kilao no nilaina tamin'izao fanamontsana na zavabita izao ade izay ankotoko kilasy toko vavy no netiko indray nanakatina ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandra-pitafa indray